Ya, misaotra antsika mpanao gazety a, tonga eto amin'izao atoandro izao zany a, fa misy fanazavana tiako hoentina ihany zany a, manoloana ny fanapahan-kevitra ndraisin'ny antoko, tsy hoe miteny amin'ny anaran'ny antoko a, fa amin'ny maha mpikambana zany a, dia afaka manazava ary nifampiresaka tamin'ny filohan'ny antoko tamin'ny maraina manodidina ity fanapahan-kevitra izay ndraisina ity a, heveriko fa tsara toerana hitondra ilay fanazavana. Ny antoko Tiako Madagasikara. Taorian'ny ny fahatanterahan'ny fifidianana solombavambahoaka farany izay antony nananganana ny nananganana vonjimaika ny vovonana firaisankina, andininy voalohany amin'ny fitsipika anatiny, article un, dia manambara ny antoko Tiako Madagasikara ankehitriny fa mitsahatra amin'ny maha mpikambana azy ao anatin'ny vovonana izany. Manao sonia ny filoha nasionalin'ny antoko Tiako Madagasikara, Président Marc Ravalomanana. Dia nandefasana azy ity izany aty amin'ny birao politikan'ny Firaisankina sy ny aty amin'ny Antenimierampirenena. Hazavaiko ilay izy satria misy olona lasa miroro saina izany ao anatin'ilay famakiana an'ity zavatra ity. Inona ilay fanapahan-kevitra niraisin'ny antoko Tiako Madagasikara? Ny fanapahan-kevitra niraisin'ny antoko Tiako Madagasikara dia ny mitsahatra amin'ny maha firaisankinana azy satria izao ny antony. Ny vovonana firaisankina dia natsangana hiatrehana ny fifidianana solombavambahoaka. Ka rehefa miatrika fifidianana solombavambahoaka ianao izany dia miteny mialoha, rehefa hanao fifidianana izany tsika dia miteny mialoha hoe izahay dia ho opposition parlementaire, izany hoe rehefa lany ianao izany dia mpanohitra. Rehefa lany izany. Ka ny maha mpanohitra anao ato anatin'ny Antenimierampirenena dia tsy hoe rehefa tonga ato ianao vao avadika mpanohitra fa manao déclaration mialoha mihitsy izany dia misy statut an'ilay vovonana izay atsangana dia misy règlement intérieur mihitsy. Dia lany izahay tato anatin'ny vovonana firaisankina dia izay no nahatonga anay nahazo an'ilay septième vice président. Ny situation androany nefa izany arahantsika mahalala ilay septième vice président no filohan'ny Antenimierampirenena. Dia zahay ihany ve zany ny hanohitra anay? Dia tsy mitombina intsony zany le maha mpanohitra ny firaisankina ato anatin'ny antenimierampirenena fa lasa mpanohana fanjakana indray zany satria ny filoha lefitra fahafito izay an'ny fanoherana efa lasa izy indray no filohan'ny andrim-panjakana mpanao lalàna ny antenimierampirenena. Dia noho izay antony izay zany dia tsy maintsy ampifanarahana amin'izay zany ny position ny antoko Tiako Madagasikara izay iray amin'ny antoko mandrafitra ny vovonana firaisankina. Dia misy antoko maromaro ao. Dia mino aho fa hanao ohatr'izay daholo koa zareo rehetra izany satria raha ohatra ka zay izany mijanona ho vovonana firaisankina dia mbola mpanohitra izany zay. Nefa zay efa tsy mpanohitra intsony fa efa mpanohana fanjakana. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe mitsahatra ny maha mpikambana ny antoko Tiako Madagasikara ao anatin'ilay vovonana firaisankina satria efa tsy manohitra intsony izay. Satria ilay vovonana firaisankina nananganana anazy dia mpanohitra an'ilay fitondrana tamin'ny ingahy Andry Rajoelina mbola président ny République. Izay izany nitondrako an'ilay fanazavana hoe rehefa tsy mpanohitra intsony izay izao dia tsy maintsy mikisaka amin'izay sata izay izany izay miova sata izany izay satria miova andriana miova sata angamba ny tena marina fa tsy hoe miova sata miova andriana raha amin'ity resaka politika iray ity izany. Izay ilay fanazavana tiako hazavaina aminareo izany mba hampazava ny izy. Donc zany tsisy resaka problème interne mihitsy zany ilay izy fa izay izay zavatra nazavainao teo izay fa tsisy hoe resaka hoe Fivorian-kevitra mihitsy ao anatin'ny. Resaka hoe misy resaka ady seza ny ao Ka tsy azon'ilay izy ny tena marina. Tsy azon'ilay izy hoe zavatra tsotra kely ohatran'izay zany ilay fanazavana. Amin'ny fomba ahoana zany ny impossible hoe ny CT vice président lasa président ny assemblée nationale. Dia zahay ve zany hanohitra ny CT ny Randrianasoloniaiko président ny assemblée nationale nefa zahay solombavambahoaka avy amin'ny firaisankina. Logique ve zany? Donc tsy logique intsony zany. Dia miova zay sata zay dia tsy maintsy manao taratasy nefa zay fa tsy afaka satria nanaovanay taratasy na mpanohitra anay ofisialy. Ny firaisankina anie tena mpanohitra ofisialy e. Any amin'ny ministeran'ny atitany nametraka an'izay statut izay mihitsy zay, nametraka an'izay règlement intérieur zay zay hoe izahay dia mpanohitra. Fa androany zay tsy mpanohitra intsony. Rehefa zany raha ohatra zany hametraka vice C'était un vice président zany ny antoko hafa na ny ny groupe parlementaire dia miverina manao dingana any amin'ny intérieur indray. Voilà, azonao tsara ilay izy. Dia eo amin'izay zany no mila mipetraka zay hoe raha tsy raisintsika hoe satria sata manokana, zany hoe inona zany hoe situation exceptionnelle le misy antsika, dia hoe sa- ny marina aminazy zany an, mialohana fifidianana solombavambahoaka no apetraka amin'ny maha mpanohitra, fa tsy hoe rehefa lany le solombavambahoaka vao mpanohitra, zay no nahatonga ny. Tsy nipetrahan'ny septième vice président tamin'ny andron'ny présidente Christine Razanamahasoa. Raha nahita ianareo, efa tao anatin'ny lalàmpanorenana ange ny septième vice président sy ny règlement intérieur e. Fa tsy afaka nametraka izay tantan'ny Antenimierampirenena ny antony, mialohanay antoko Tiako Madagasikara nilatsaka izany tamin'ny mandat-nay teo aloha dia tsy nametraka an'ilay taratasy teny amin'ny Antenimiera, teny amin'ny minisiteran'ny Atitany izay hoe izahay mpanohitra. Fa efa lany izahay vao nanohitra an'ilay régime en place dia tsy voapetraka mihitsy ilay septième vice président na dia efa teo aza ilay lalàna Brunelle. Dia tsy voapetraka ilay izy tato anatin'ny Antenimierampirenena tamin'ny andron'ny présidente Christine Razanamahasoa. Fa amin'izao fotoana izao, nialohan'ny nilatsahana mihitsy dia efa nanao déclaration ny Vovonana Firaisankina hoe izahay mpanohitra. Dia afaka nandray an'ilay toerana normal zany zay rehefa lany dia zay nahatonga ny président Siteny Randrianasoloniaiko ho lasa septième vice président. Fa androany zahay a tsy any intsony donc raha hanao an'izay zany ny mpanohitra zay manohitra an'izao rafitra zao ato anatin'ny antenimierampirenena dia mila manao an'izay dingana zay izy fa mety ve amin'izao tsisy fifidianana zao le izy a le situation ve no mitondra an'izay a fa Io moa tsy maintsy rijan-teny daholo ny ampiasana amin'izany e! Dia mety hoe azo atao ihany ny mametraka mihitsy fa tsy manana olana amin'izay. Dia ahoana izany le géopolitique atao amin'ny assemblée amin'izao, ny majorité ahoana, miforona vaovao indray izany sa ahoana Monsieur le Président? Dia fanontaniana faharoa, ahoana ireo solombavambahoaka tsy tonga mivory mihitsy izao tato aorianan'izao hoe tolona natao izao? Azafady, angamba ny hanomezana logique kely an'ity fotsiny, ny anisan'ny tena nanaitra ny olona mantsy ilay hoe ny tim mihitsy no niala voalohany tao anatin'ilay firaisankina. Normal zany fa ny tiako Madagascar ange ny antoko ngeza indrindra ao anatin'ny firaisankina e. Zay zany no tokony manome an'ilay modèle voalohany. Ny tiako Madagascar. Sao dia hisalasala manko ny olona raha ohatra zao ataontsika hoe mikisaka zany. Tsy hoe manamaivana ny antoko hafa fa raha ataontsika ohatra mikisaka zany ny APM ohatra. Dia ny tim mbola tsy manao. Dia mbola misy ihany zany le izy eo imasony ny olona satria le olona mijery hoe ny tim no tena ngeza ao anatin'le firaisankina. Dia rehefa mikisaka ny tim dia manaraka ohatra ny HVM sy procds dia hita izy hoe zay zany le satria le misy hitako foana ny tanjaky ny antoko arakaraky ny olom-boafidy ao anatiny e. Zay mahatonga anazy zay manome an'le modèle mba hitarika an'le izy ahitan'le olona hoe tsy resaka ady ity fa rijan-teny sy resaka firafitra no jerevantsika dia le logique zany ny arahana amin'ny politika fa tsy hoe Eo fotsiny dia midona eo ianao fa tsy mpanohitra dia ohatran'ny hoe mbola mpanohitra eo ihany zany fa tsy hita hoe inona ary moa zany ny hamafana an'izay ara-taratasy.